Madagasikara dia nosy anaty ranomasimbe. Avy amin'io ranomasimbe io no miforona ny rivodoza izay mamely antsika rehetrarehetra isan-taona. Noho izany, mila mifanohana avy aty ifotony isika miatrika an'io rivodoza io sy miatrika an'ireo olona izay misimisy rivotra ao amin'ny fiarahamonina misy antsika. Rehefa mifanohana aty ifotony isika dia ho lasa lanitra ny tany misy antsika. Mety hoe ianao hoe ny lanitra ve dia ho lasa tany na ny tany ve dia ho lasa lanitra? Mijaly be aho ety an-tany dia sambatra any an-danitra, sambatsambatra ety an-tany dia hijaly be any an-danitra. Tsia hoy aho aminao satria ny lanitra dia mitomboka ety an-tany ary ity tany ity dia mitohy mankany an-danitra. Ety an-tany izany dia tahaka ny any an-danitra. Rehefa ampanjakaintsika ao amin'ny fiarahamonina misy antsika ny fiadanana, ny fandriampahalemana. Izany hoe izay mihitsy izany ny iraka sy antom-pisiantsika eto ambonin'ny tany. Dia avadika tanjona mihitsy ireo nofinofintsika hoe fiarahamonina, fiadanana sy fandriampahalemana ireo. Ka isika rehetra avy aty ifotony dia miaraka manana tanjona ny famitàn'ny ankizy rehetra fianarana, fanomanana tsara ny hoaviny, ny asa fanasoavana ny mpiara-belona, firaisantsika hina, miady amin'ny kolikoly ary mampivelatra sy mampiroborobo ny asa izay ataontsika isika tsirairay avy. Toy izao izany tanjona izany rehefa avadintsika ho atrikasa, fanabeazana ara-pananahana ny tanora, torolalana momba ny sampam-piofanana sy fianarana misy, torolalana momba ireo tolotr'asa misy sy ny famoronana asa, fampihavanana amin'ny lafiny rehetrarehetra, torolalana momba ny fikarakarana antontan-taratasy, torolalana momba ireo famatsiam-bola. Dia misaotra antsika rehetra naharitra hatramin'ny farany dia amin'ny video manaraka indray.